Ani sen jo kandidat restam ni zefi tana na izai tani mni distrika ni mar voini ar si ni si kandidat brunia bemni a fundi na politika ma para zan uazmu arak ni si fana zavan si dia ni si ni fitira ni premist anseta tamni a fa pa na nina ni si kandidat patakan a ra ni volazan tam ni ti a distrika ni si mar voi iti si ma palelu ze tu zavatrei arak na mara ni aniu ari iz dia han taki a ni si anovana a tatras fana redin Qu'est-ce que j'ai famerenana ny fitianana tao amin'ny distrika ny Himarivo izay himitona fanazavana indrindra rehetra eo amin'ny mikro any Lovana Manatso sy ny sarany Stefan Razavamandimby. Raha ny alarobi izay faranany fanaovana fampirizan-kevitra dia nisy helikoptera tonga tany Himarivo iny niaraka membre ny gouvernement anankitelo. Rehefa tonga tany ireo membre ny gouvernement anankitelo dia tonga dia nakany amin'ny tranon'ny chef de distrika manao pression chef de distrika fa dia hoe ty misy olo anankiray a kandidam-panjakana izay indépendant izy tamin'ny fiodonana voalohany kanefa ny MMM ny tena misy azy dia nivory tao moa ry zareo zany a dia hoe firena mafy andeha matao chef de district nampiantso ny DAA délégué d'administration zany a sy ro bendalana misy ro mifolo tao anatin'ny district Marvoy dia nivory tao ry zareo dia resaka zany reo membre ny gouvernement anankitelo reo fa dia tia ny kandidam-panjakana tsy maintsy atao zay alany an'io kandidam-panjakana efa zay miraka azony avy any Antananarivo teo ihany zany mikoropoka satria fotoanandro ny fandoavana karamany président Poutampo tamin'ny fotoanandro dia ohatrany hoe mitombe tamin'ilay diany zareo dia tonga dia nampiatsona koa moa zany reo président Poutampo zay nisy tratra antso tamin'izany fandraisana karama zany dia niterena koa reo président Poutampo hoe tia ny kandidam-panjakana fa tsy maintsy atao zay alaniana io kandidam-panjakana io fa ny alaka misy alina alohan'ny zomany zay fotoana andatsam-bato dia mbola misy olona avy ety Antananarivo satria dia tonga tany koa nisy conseil spécial amin'ny président niaraka tamin'ireo ministre reo tsy niala tany mihitsy raha tsy efa vita ny fandatsam-bato niaraka tamin'ny directeur anankiray tao amin'ny ministeran'ny enseignement technique nitety trano tamin'ny lalana RN4 ny zara vola 100 000 isatoka trano zany zavatra nisy tany zany dia rehefa nandeha moa zany la pression dia tamin'ny fotoanany fanatanjahambato moa dia ho normal fe misy gendarme sy militaira mitsofoko anatin'ny bureau de vote dia matahotra la olona dia nimotra tsy nifidy ny président Poukotany zay tsy membre anatin'ny bureau de vote na lasa secrétaire amin'ireny fanisam-bato ireny zany dolo ny anomalizy zavatra nitranga tany Marovoy tany tamin'ny fotoana ny fandatsam-bato zany de tena zavatra tena nagaga anakahy zany de ity helikoptera zay tonga tany Marovoy zao moa rehefa notaty Antananarivo vao moaly a dia teo anelanelany akazo be sy mahitsy a de fino andeha ambalala io helikoptera zay nankany Marovoy io naninona re ah hoe anoana kandida anankiray raha nentina namonandreo andeha ambalala zay taza masoko na hita zany reo andimbala satria raha mahafantatra fa mafy ny mahazo anytatsaha amin'izany resaka andeha ambalala mamono ny volon'zareo